Misy fomba fiteny malagasy iray izay manao hoe malama maina ny tany. Midika izany fa tsy hay izay toerana lavoana. Manamarina izany indrindra ity tantara manaraka ity, dia ny tantaran'i Be sy i By. Kamo be tenda izy roalahy ireto ka mitetika ny homam-bary tsy mamboly, misotro rano tsy mantsaka. Tsy mataho-tody ihany koa ka maka ny tsy omena, misintona ny eny an-tanan'ny hafa. Indray andro dia nifanena tamina badolahy teny an-dohasaha i Be sy i By. Nitondra omby roa izy io ka ny iray mainty volo notaingenany ary ny iray fotsy volo kosa notaritiny tamin'ny kofehy. Tsinjon'izy roa lahy sahady fa marivo salosana ilay io ka mora fitahana. Oadray re reto ville e! hoy i Be. Avia ry se ry mpitondra omby fa raha miraoka eo ny ombin'i se dia voky sasatra ery. Tsy naharitra ilay rangahy ka nidina ary nihazakazaka naka ilay ville ho sakafon'ny ombiny. Betsaka tokoa ny ville ho raofana ka dia lany andro teo ilay rangahy variana nanangona sakafon'omby. Nandritra izay kanefa dia notaingenan'i By ny omby mainty ka nentiny nandositra ny hazon'ny havoana. Dia hoy i Be nody sadaikatra hoe, Ary toa lasan'ilay kiarilahy iny ny omby maintin'i se fa handeha haingana vonjeo! Dia lasa tokoa ilay badolahy nilomay nanenjika ilay very sady nigogogogo nitomany. Vao dify kely kanefa iny dia notaingenan'i By koa ny omby fotsy ka nentiny nihazo ny lohasaha. Dia nandeha nitaraina tany amin'ny fianakaviany ilay very omby ka nataon'ny fokonolona sava ao ny tanàna. Nilazana avokoa ny vohitra manodidina fa olon-dratsy i Be sy i By ka mila samborina. Rehefa ela nokapokapohana ny rano, mivoaka ny trondro, ary raha ela nosavasavana ny tanàna dia tratra ireto mpanao ratsy. Nentin'ny vahoaka tany amin'ny mpanjaka ary izy roalahy hotsarana. Kanjo nony nanontaniana azy ireo ny antony nakany ny ombin'olona dia nolazainy fa azy roalahy hono ny omby fa ilay badolahy no nangalatra, ka noho izany dia naka ny azy ihany izy. Tsy nino ity lainga tsara lahatra kanefa ny mpanjaka ka nanao fitsapana. Izao ary no anontaniako anareo roalahy, hoy izy. Misy tapaka ny sofin'ny iray amin'ireo omby halatra ireo ka ny an'iza izay? Ny an'ilay fotsy sa ny an'ilay mainty? Raha tompon'ny marina ianareo dia fantatrareo ny valiny. Nifampidinika teo izy roa lahy. Tsy nisy nahalala ny marina moa fa dia tsato-piso no nataon'i Be hoe. Ny sofin'ilay mainty tompoko no tapaka fa izaho ihany no nanapaka azy. Toran'ny hery mpanjaka nandre izany valinteny izany. Izany hoy izy no manaporofo fa mpangalatra ilay isany. Milaza ho tompony ianareo kanefa ilay entana aza tsy fantatrareo akory. Tsy misy tapa-tsofina ireo omby ireo na dia iray aza. Voamarina tokoa ary noho izany fa mpangalatra i Be sy i By ka dia nahidy an-trano maizina. Tsarovy, tsy misy mpanao ratsy tsy ho voaheloka. Angano angano, arira arira.